Tahian'ny jiaby mandraparivana. Pause. Ever. Tonga ny maraina, amboniny aretsaina, mitsangana za malaina, fa iny jiaby masoandro le fahadiova-tsaina aza zimbazimbaina, pina fahaiza miaina mandraparivony lalanitra efa manambara fa ilay mpahary tsilo lalana anio positive ny ao an-tsaina sy ny fo, hatramin'ny fanahy sy ny vatana atao madio. Fazavana efa tazana hitondra fahombiazana, fa efa azoko nofy fa efa akaiky eo raha fahasoavana azoko tsindrimandry, fa tsika mila matoky fa nioma le fo maly androany androany, mila anao mba ambony ny moraly, ambony ny moraly, fa tsy azo atao ambany. Aza velisy olana ho tonga zany oh. Rehefa soasoavana le roastany, aza velisy olana ho tonga zany oh. Rehefa tsy fahasoavana le roastany, aza velisy olana ho tonga zany oh. Rehefa tsy fahasoavana le roastany. Ever. Masoandro miposaka mitondra fahazavana, fahasoavany rotsaka zay fanantenana, tra efa nanome hery miamy fahasalamana, porofo pitahina ka ianao mba mitsangana badiky ny sedra ny ahitana fampiazana, tsy mila kivy sao manakana fahasoavana. Tontolo andronao feno tsikitsiky zay tsy hita, rehefa miratra hitanao raha mitovina ny saina, ny fo sy ny fanahy. Maso fahatelo any am'zay tsara indrindra. Am'zay alese atao aza manahy. Jerefy tsara ny lalana de mahaiza mamindra. Fa ho tsara ny androandroany, tsara ny androandroany eh, eh. Fa ho tsara ny androandroany, ho tsara ny androandroany, ho tsara ny androandroany. Aza velisy olana ho tonga zany oh. Rehefa soasoavana le roastany, aza velisy olana ho tonga zany oh. Rehefa tsy fahasoavana le roastany.